Salama daholo androanitsika dia ndao indray raha ho resahana ny mahakasika ny tohiny savorivory izay misy eo amin'ny andriamatoa Marc Ravalomanana sy ireo eo anivony resaka fandoavan-kevitra sy ny OVEC amin'izao fotoana izao manoloana ny tsy faneken'ny OVEC ny firitsahan-kofidian'ny andriamatoa Marc Ravalomanana ho kandidany ben'ny tanàna ny Antananarivo renivohitra ao tamin'iny herinandro iny ka lasa nitatra be moa izany resaka tsy fanekena ny firitsahan-kofidian'ny andriamatoa Marc Ravalomanana izany ka mandeha ny fanontaniana etsiroa ary samy miezaka mitondra ny fanazavana ny andaniny sy ny ankilany na ireo izay mpomba ny fitondrana izany na ireo izay mpanohana any andriamatoa Marc Ravalomanana ka lasa maro ny fanontaniana mipetraka etsiroa amin'izao fotoana izao manoloana an'izay rehetra izay amin'ny ilay manao hoe tahotra ve sa inona no tena antony mahatonga any andriamatoa Marc Ravalomanana no tsy neken'izy ireo firotsakofidina ho ben'ny tanàna izay no fakafakaina amintsika atao anatin'ity video ity ka manasantsika rehetra hanaraka an'ity video ity hatramin'ny farany azadino ny milike ny video antsika ary tsarovatra hatrany ny miabone amin'ny chaîne antsika mba hahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video izay lefa any amin'ny sisy tamatagasy toy izao ny fanaovana azy tsy ampindrela moa isika fa avy hatrany tonga dia vavany ndao ary taorian'ny fivoahany ilay hoe tsy afaka hirotsaka ho ben'ny tanàna Antananarivo andriamatoa Marc Ravalomanana noho tsy fahavenoan'ny taratasy teo amin'ny certificat de régularité fiscale 211 bis dia maro ny resaka nandeha ary indrindra fa ny avy ao anivony vovoran'ny firaisan-kina sy ny mpanohana an'izay andriamatoa Marc Ravalomanana izay dia hita fa tena tezitra mafy ary naneho an'izay tsy fahafalian'izy ireo zay manoloana ny fanapahan-kevitra izay naraisiny OVEC n'Antananarivo ary niezaka nitondra fanazavana mahakasika an'izany moa ny avy eo anivony seny izay nilaza mazava tsara fa nandefa taratasy mba ho fangatahana ny mangarahara any amin'ny resaka hetra izay satria izay no sakana tsy ahafahany andriamatoa Marc Ravalomanana hirotsaka izay araky ny fanazavana noraisiny OVEC hatrany ka samy niezaka nitondra ny fanazavana na ny andaniny na ny ankilany izany hoe na ny mpomba ny andriamatoa Marc Ravalomanana izany na ny avy eo anivony OVEC sy ny seny ary indrindra fa ireo mpanohana ny fitondrana izay mijoro amin'izao fotoana izao ka isany nitondra fanazavana mahakasika an'izany ny tsy fanomezany sampandraharahany hetra ny taratasy 211 bis any andriamatoa Marc Ravalomanana ny ministre Rindra Hasimbelo Rabariny Rinason izay ministry ny toe-karena toy izao manaraka izao ny alohan'ny fifidianana filoham-pirenena ny taona 2024 no nanaovan'ny Marc Ravalomanana sonia ny taratasy fanekena fa mbola nisy hetra izay tsy voaloha miaraka amin'ny fankatoavana hanefa izany hetra izany araky ny fanamarihany ity ministra ity hatrany noho ny fisian'io taratasy fanekena izay nataon'ny filoha teo aloha io no nanomezana azy ny fanamarinana fandoavan-ketra tamin'ny taona 2024 tsy nomena izany kosa izy ho an'ny taona 2024 satria tsy nanome valiny taoriny nandefasan'ny fanjakana ny taratasy fampahatsehivana amin'ny tokony hanajany izay voalazany fanekena izay nisoniaviny izay taitra sy talanjona avokoa moa ny rehetra raha vantany voanare izay fanambarany ministra amin'ny resaka ny taratasin-ketra izay nisoniaviny andriamatoa Marc Ravalomanana izay ka isany nitondra fanazavana mahakasika an'izany andriamatoa Rina izay sonibavambahoaka ny Antananarivo renivohitra boribory tany fahatelo ao izay sekretera jeneraly ny antoko tima no sady mpiaradia amin'ny andriamatoa Marc Ravalomanana ao anatiny izay vovonan'ny firaisan-kina izay hatrany araky ny fanambarana izay nataony andriamatoa Rina hatrany dia toy izao manaraka izao tsy misy ny fifanarahana izay nataony andriamatoa Marc Ravalomanana sy ny sampandraharahany hetra hoy ny sonibavambahoaka no sady mandatera an'ity filoha teo aloha ity nandritra ny fifidianana filoham-pirenena farany teo izany mitaky ny hamoahana ny taratasy mahakasika izany ny tenany raha tena misy marina tokoa izany araky ny fanohen-kevitra izay nataony hatrany tamin'iny andro omaliny ny ministry ny toe-karena izany no nanambara fa nanaiky ny fisian'ny hetra tsy voaloha ary nanao sonia handoa izany ny filoha Marc Ravalomanana tamin'ny taona 2024 ka nahazony ilay taratasin-ketra tamin'izany taona izany
midika izany fa samy miezaka mitondra ny fanazavany amin'ny mahametimety azy na ny andaniny na ny ankilany fa isika vahoaka moa izany dia tsy misy na fantatra an'izay fisiny taratasy zay tany ambadibadika tany na koa misy sa tena tsy misy izay taratasy zay fa ny fantatsika izao dia ny hoe Andriamatoa Marc Ravalomanana dia tsy noekeny ovaiky noho tsy fahafenonana ny tota taratasy amin'ny firosankofidina ho ben'ny tanàna ny Antananarivo renivohitra izay ka izay no tena miteraka resabe eny anivon'ny fiarahamonina ary samy mivoy ny fanazavana avy amin'ny andaniny sy ankilany avy ireo rehetra na ny mpomba ny Andriamatoa Marc Ravalomanana izany na ny mpomba ny fitondrana izay mijoro amin'izao fotoana izao fa ny zavatra hita sy tsapa hatramin'izay fotsiny dia tsy vao androany io resaka izay olana misy eo amin'ny Andriamatoa Marc Ravalomanana sy ny Andriamatoa filoha Andry Rajoelina amin'izao io fa efa tany amin'ny taona 2024 no efa nisy io olana io ary ny hitatra hatramin'izao taona 2024 izao raha ny olana izay nisy teo amin'ny izy roa ireo dia efa azo lazaina fa tena naharitra taona maro mihitsy satria raha tao izay kajikajy 2024 hatramin'ny 2024 izao dia efa 13 taona be izao izay ady nisy eo amin'izy roa lahy ireo ary mbola tsy vita moa izany mandraky tiany androany izay ady lahy politika sy ny lonilony misy amin'ny andaniny sy ny ankilany zay ka mimetra-panontaniana ny be sy ny maro manoloana an'izay rehetra izay oviana ihany no tena mba ho farana ity disadisa sy ny ady lahy politika misy amin'ireo roa tonta ireo raha mitohitohy foana izao olana ara-politika misy eo amin'izy roa lahy ireo zao dia asa raha mba ho aiza ihany ny hafarany ity ady lahin'izy roa ireto raha toa ka sanatria indray andro any efa samy tsy eo amin'ny fitondrana izy roa ireo fa ny indro kely mantsy amin'ity olana ara-politika ity dia ny ady lahy politika ndry zareo izay samy henjana no manao azy dia lasa ny voaka malagasy iray manontolo no mizaka ny vokany noho izay ady lahy politika lava tsy misy fiafarana izay nefa iaraha mahita sy iaraha mahalala amin'izao fotoana izao fa tena sahirana ny voaka malagasy ary tena fady ranovana mihitsy ny firenena malagasy moa dia hita fa tsy mitsahatra mikrosofahana indrindraindrindra eo amin'izay filaharana amin'ny resaka fahantrana maneran-tany izay efa tafiditra ao anatiny 3 voalohany amin'izay resaka fahantrana izay raha Madagasikara amin'izao fotoana izao na dia efa miezaka manao aintso zavatra aza ireo izay mpitondra ny fandimby ny fanesisesy teo aloha sy ny amin'izao ankehitriny izao dia hita fa tena tafalatsaka ankady ity Madagasikara sy ny voaka malagasy ity ka sarotra ny manarina azy ary tsy vitsy amin'ny voaka malagasy amin'izao fotoana izao dia efa tsy mahita haniny kohanina intsony nefa dia mbola izay savorivory lava politika izay no tena mibantoerana eto amin'ny tany sy ny firenena ary iaraha mahita sy iaraha malala ihany koa fa tena efa tsy marisika intsony ny vahoaka izay hitokana tsiroa satria efa tsy amin'izany intsony ny sain'ny voaka malagasy amin'izao fotoana izao fa ny filaminana no laharam-pahamihan'ny voaka malagasy ka aoka mba halamina ampilaminana izay savorivory lava politika tsy misy fiafarana izay fa tena mijaly ny vahoaka noho ny afitsoka an'izay ady lahy politika tsy misy farana izay moa no masaka azona roso tao anatin'ity vidéo ity tomboko lasy tomboko vavy misaotra antsika rehetra nanaraka an'ity vidéo ity hatramin'ny farany azadino ny milaiky ny vidéo antsika ary tsarovatra hatrany ny miabone amin'ny chaîne antsika mba ahafanareo manaraka tsy tapaka ny vidéo zay rehefa any amin'ny sesy tomatavata gasy tomboko lasy tomboko vavy mankasitraka dia mirary soa